Irina Rakotomiantsoa ny anarako, izaho dia mpanao gazety na ataontsika hoe journaliste reporter d'image na JRI amina site web anankiroa, deliremadagasikara.com sy journalmadagascar.com. Tsy dia ireo loatra projet-ko fa misy site web anankiray izay natsanganay atao hoe canalnewsmadagascar.com. Eritreretinay ho anaovana resaka environnement fotsiny ihany izany izy io, na ny ataontsika hoe tontolo iainana, vaovao momba ny tontolo iainana, na hivoizana ireny ataontsika hoe projet ireny. Tombony izany ho antsika raha manangana an'io eto Madagasikara, dia hivoy ny zava-misy eto Madagasikara mazava ho azy amin'ny resaka tontolo iainana mba ho hitan'izao tontolo izao indrindra indrindra. Mazava ho azy fa ny fidiram-bolan'io site web io izany dia ny projet, satria ireny projet ireny dia misy vola, dia eritreretina fa hampiasa olona koa, dia tombony ihany koa izay ho an'ity site web ity, satria mety hisy caméraman, hisy journaliste ao anatin'izy io, mety hisy technicien ihany koa. Izay izany no eritreretina momba an'io projet anankiray site web momba ny resaka tontolo iainana fotsiny io.